Maman? Toc toc. C'est qui? C'est Samira. Samira qui? Samira Mira, eh eh, waka waka, eh eh, Samira Mira. C'est trop drôle. Mama, do do do. Inona indray zao ty mahazo? Na nareo mivoaka na miditra fa aza manalokaloka ohatran-drazana tsy sady nareo mivoaka ny trano tsy mety hoe misy raharaha tokony atao any an-trano any mikarenjy ohatran'ireny kamboty velon-dray aman-dreny ireny. Any aloha dia midira dia zao hitrosay menaka antsasaky ny fefana etsy amin'ny bitro ahako a, dia siramamy fefana eo amin'ny from. Teneno zareo hoe tsy ao mamanay hoe fa hariva reglena. Dia rehefa mandeha eny aho dia mandalova any amin'ny Nenitolala dia teneno izy hoe efa vonona hono ilay zana-boninkazo aho fa rahoviana nareo ny handalo. Dia tandremo indray milodaloda eny an-dalana eny fa ilaiko anaovako sakafo ny menaka sy ny siramamy. Haingana! Dia io silipo nilomana efa ho herinandro io kobano fa ilaiko ny koveta. Ilay izy anie blague hoe manao hoe dododo a dia mama dia mama manontany hoe iza izao dia mamaly aho avy eo hoe i Samira. Fa Samira ahoana? Ary izay ny anaranareo hoe zety nety amiko izao ko hoe Samira inona indray izany lamaody izany izao? Iza indray no nampianatra an'izany? Fa na Samira koa na zety a mila an'ireo silipo ireo mikobana fa ilaiko ny koveta. Tsy arakaraka io nareo mivoaka ny trano miaraka amin'ny maquillage ny ambony ambany tsisy fantatra tsisy amantaranareo mihitsy hoe voretra. Ato an-trano ato no anaovanareo ny havoretranareo. Alaiko baraka eny an-dalana eny fa ataovy any kobano io kobano ireo kilaoty ireo. Samira Samira, tsy izay hanovana naoty any am-pianarana no mahamaika fa mahita izay hoe hanova anarana. Tsy haiko hoe iza indray izao nanova anarana dia hoe hanova anarana. Any am-pianarana nareo anontaniana hoe akondro anankiroa miampy voasary anankiroa manome firy lazaina fa salade de fruits. Tamin'ny andronay ny naoty no mahamaika nefa tsy hoe hanova anarana. Amin'izao fotoana izao izay tianareo no atao. Zavatra blague nge le izy e. Izany hoe ao anatin'izao fiainana farak'izay hoe dangodango an, fiainana farak'izay miakatra ny vahoaka manontolo efa mandraingiraingy an, dia ny ao anatin'ny sainao dia hoe hanao blague. Mahavelona anao tsinona io blague io, io blague io tsinona afaka andoavanao facture ny jirama eny Ambatonakanga. Le jiro an, arakaraky ny mahafaty anazy an, mahalafo ny facture-ny. Andana aloavy amin'ny blague-nao ny facture ny jirama ahitako an'izany. Ny menaka miakatra efa ora alina, ny fourniture miakatra, ny ciment miakatra, tsisy zavatra tsy miakatra. Raha ohatra ka hoe azo ho facturena ny rivotra iainanao io dia hoe ho facturena io dia ampiakariny. Fa ny ao anaty, zany tsy ao anatin'ny sainareo tanora ankehitriny zany, ny ao anatin'ny sainareo dia hoe hanao blague. Za zao eto mbola mandinika hoe hanao, ahoana no hanaovako frity ovy aho tsy mampiasa ovy, tsy mampiasa menaka, manao oeuf sur plat tsy mampiasa atody, fa ny ao anatin'ny sainao dia hoe izy Samira, Samira ny anarako sa Zety, zany no mahaliana anareo, dia aiza tsika ny handroso? Tsy mba miaraka miasa saina mihitsy.